Miarahaba antsika iaby, raha alainareo Fanampera Percy avao toy président ny Mouvement Révolutionnaire Fédéraliste de Madagascar na MRFM. Araka fahitantsika moa, nitsanga iny ny Mouvement Révolutionnaire Fédéraliste de Madagascar na MRFM zay handesinay hitolona, hitolona hoa fa tsy hitaky na hangataky na hitalaho ny fanangana ny République Fédérale de Madagascar. Fanambarako tanatin'ny vidéo farany nataoko fa toy mouvement-ntsika toy de mouvement niteraky tamy janvier 2025, 7 vola lasa zay. Mouvement mbo tanora, mbo zazamena aza, nefa fa manday antsoroky ty fanantenany vahoaky malagasy maro zay maniry an'io fédéralisme io. Tamy fotoa nanombohanay ny voy sy nampipoly antsehandraiky ny toy resaky fédéralisme toy, de tsy nisy taminay na saky nieritseritsy fa hoe hahazo vaha manahaky hitantsika hinany zao le hevitsy fédéraliste. Nampolinay antsehatsy satria talohan'ny janvier 2025 zay, araky nambaraky teo hoe fotoa nanombohanay ny resaka ny toy resaky fédéralisme toy, de tsy nisy andian'olo nanao fa nihoan-kevitsy mikasika ny toy fédéralisme toy, ary ataoko fa samby haitsika kiraikiraiky ny antony nahavy an'izay. Tsy fanameloha reo ray aman-dreny na zoky ny taridala tamy toy tolona fédéralisme toy ry volanako an'izay, fa fanomeza voninahitra androzy sy fanomeza rariny amindrozy tamy nanombohandrozy any toy tolona toy mba hisian'ny fédéralisme eto Madagasikara. Maro am'ireo ray aman-drenitsika reo ro ny maty voatifitsy. Ino ty antony? Maro am'ireo zokibetsika reo ro ny gadra tsy anantony. Noho nino? Satria nahasaky nitaky ny fametrahany état fédéral zay manome tombotsoa ho an'ny maro anisa ary handavo ny état unitaire zay nanome ary mbo manome tombotsoa ho an'andian'olo vitsy anisa. Ka mba tsy hazava-poana ny fatin'ireo ray aman-dreny mpitari-dala reo, mba hanomeza hasiny ireo zokimbetsika ny gadra tsy anantony, mba hanomeza hery ireo fianakavia sy kamboty ny laozandongo noho ny tolona toy fédéralisme toy, no mahavy anay mana finiava, mana fahasakia hampahatiaro ndraiky ampo ny vahoaky malagasy ny nisiany, ny fisiany ary ny tokony mbo hisiany io tolona mikasiky any République fédérale ny Madagasikara io. Fa anilan'izay koa, mbo maro amitsika zay voakasiky mivantany ireo tombotsoa azy afaky sitrahy amin'io fédéralisme io ro mbo tsy mahay, ro mbo tsy mahazo hoe ino marina moa le tiatsika ho resahy anatin'le fédéralisme. Ndra fa nihena ny isakin'ireo olo reo, de mbo maro avao koa ny tokony ho resea lahatsy amy fanomeza fanazava ara-teknika zay iezaha, tokony hiezaha ho takatsy ny besiny maro, ary amin'ny fangalà ny tahotsy sy henatsy hasara hoe mivoy adim-poko laha vo miresaka ny toy resaky fédéralisme toy. Izay asa fampianara, fitaiza sy fanadiovan-tsay zay ro ifantohan'ny herinay ato amin'ny MRFM henaniky zao. Fambolea ao an-tsain'ny vahoaky maro hoe tsy misy tokony hatarovantsika tena meloky ny fitakiantsika an'io état fédéral io, ary io raika avao no vahaolana ahafahantsika miala amin'ny fihemoran'ny fari-piaina misy amitsika henany zao. Tsy misy aminay ato amin'ny MRFM ro mana traikefa laliky amin'ny resaky fanaova politiky. Fa tsy misy aminay koa ato amin'ny MRFM ny maniry hahazo traikefa am'le fomba fanaova politiky zay mahazatsy antsika henany zao, zay hitantsika, iainantsika ny vokany. Zany hoe fomba fanaova politiky mianky amin'ireo antoko politiky zay mpanohana ny ataontsika hoe centralisation de pouvoir zay natomboky ny général Ramanantsoa tamy 15 juin 1975, lafa nifoanany tamin'ny alalan'ny ordonnance 75-025 ny budget provinciaux. Nitohizan'ny Marc Ravalomanana io tamin'ny ezaky nataony mba hanafoana ny province autonome zay nitafapetraky tamin'ny 98 tamin'ny alalan'ny lalàna 2004-001, ary nofaranany Andry Rajoelina tamin'ny 2011. Tsy mila ampatiarovantsika koa angamba fa ny lehiben'ny faritsy na chef de région zay tokony ho voafily de voatendry, ary ny recette-n'ny commune zay tokony hijano eo amin'ny commune de alefa amin'ny ampahany bevata any amin'ny fanjakana foibe any Antananarivo. Ka ireo fihetsiky zay feno finiava hampahantra, hampalemy sy hanararaotra an'ireo faritany ireo. No endriky fanaovam-politika izay tsy misy lambo zahay ato amin'ny MRFM avao maniry hana traikefa baka amin'io satria fomba fanaovam-politiky mamadiky vahoaky. Zahay ato amin'ny MRFM de mila kalitao na qualité fa tsy mila habe na quantité. Aleonay kely isaky fa soa kalitao. Ka ino ary le mpanaradia soa kalitao? Tsy ino io fa mpanaradia mahazo sy mahay ny raha tena tianay hiavia. Mpanaradia resy lahatsy fa hoe federalisme avao no vahaolana, tsy decentralisation, tsy Etat regional. Mpanara-dia mahay sy tsy matahotsy an'ireo fahavalon'ny federalisme ze nisy hatramizay ka hatramizao. Ary farany, mpanara-dia mana finiava, mana fitiava hanomea voninahitsy ireo mpitolona federaliste taloha, ireo mpitolona federalisme henanizao sy ireo mpitolona federaliste izay ho avy koa. Amin'ireo mpanara-dia soa kalitao ary mety ho vitsy an'isa reo dia hampianarinay ato amin'ny MRFM ny tena famarita na définition ny atao hoe tena mpitariky na vrai leader. Ny tena mpitariky na vrai leader dia tsy ireo izay mana mpanara-dia maro fa ny tena mpitariky na vrai leader dia ireo izay afaky mamoro mpitariky na leader maro hafa koa. Zay ny définition-nay ny vrai leader ato amin'ny MRFM. Eto zahay ato amin'ny MRFM dia mampitandrina antsika federaliste eran'i Madagasikara sy any ivelany. Hisy ireo mpitariky fôsiky zay hitonon-tena ho federalista, hibabababa mivola hoe zahay vonona hitolona miaraka aminareo ary vonona hanampy anareo. Satria hain-drozy ny voka-dratsy ho azon-drozy raha tanteraka io federalisma io ka izay anisan'ny paikady ampiasan-drozy mba hampalemy an'ilay MRFM. Fomba fanaovam-politika izay manimba toe-tsaina, satria manery sy manosika an'ireo mpanao politika hisolelaka an'ireto lehiben'antoko izay tsy manana foto-kevitsy hafa ankoatsy ny hampivangongo an'ilay fahefà ao amin'ny fanjakana foibe ao Antananarivo. Fomba fanaovam-politika izay manome afakam-panahy an'ireto lehiben'antoko centraliste mba hanome fahefà an'ny olo tsy manam-pahaiza hibaiko sy handidy an'ireto tanorantsika maro izay nandanian'ny ray aman-drenintsika hozatry, izay nandanian'ny ray aman-drenintsika drala aman-karena mba hanam-pahaiza, ho toly amin'ny dingana farany an'abo amin'ny fampianara. Zahay ato amin'ny MRFM kosa dia te hitariky fomba fanaovam-politiky vaovao ary hampiteraky karazana mpanao politika vaovao, izany hoe hanome fazotoa sy fasahia an'ireto tanorantsika maro avara-pianara mba handray andraikitry amin'ny filira amin'ny sehatry politika ahafahany mampihatra am-pahalalaha ny raha nianarany mba ahafahany manday ny traikefany andesiny mampandroso ny faritsy misy azy. Androany na mbo tsy ela aza ny nanombohantsika, na mbo tsy lava aza ty lala nombantsika, fa noho ny ezaky nataontsika kiraikiraiky mba hampiely, mba hampiparitaky an'le foto-kevitsy federaliste de sempotsy henanizao ny fitondrà. Ary miasa say henanizao ireo zay mivola ty vatan-drozy ho mpanohitsy. Satria ny raha itovizan-drozy moa de ny tsy fahafohezan-drozy an'le centralisation de pouvoir zay fanandevoza sy fandranaha ny vahoak malagasy. Ny raha mampalahelo moa de zao, ny taiza ara-kolotsay sy ara-politiky ny azon-drozy de tsy manenky ny hanomeza na ny hahazahoan'ireo faritsy ny fahefa mandidy, ny fahefa mitanta, ny fahefa mifily ny mety no tsy mety amin'ny tombotsoan-drozy, ny mety no tsy mety amin'ny taranaky faramandimby. Ka noho ny fahefa sy tanjaka izay niazon-drozy tanatin'izay 50 tao farany izay tamin'ny alalan'ny famitaha sy famadiha vahoaka, dia hanao izay kila fomba iaby ananan-drozy rozy mba tsy hatanteraka an'io federalisma io, izay, marihiko etoa, fa manan-danja bevata ao am-pontsika. Zay nitifiran-drozy an'i Dadabe Monja Jaona, zay nitifiran-drozy an'i Tompokolahy ary nahafaty. an'i Tompokolahy Lahy Gaston, zay koa nampiliran-drozy rahalahy maro samihafa ampigadra. Ka ireo famonoa, fampigadra, fampitahora sy fomba maro samihafa feno habibia sy herihetra nataon-drozy ireo dia mbo hataon-drizy amintsika koa laha tsika ro mbo manohy sy mihizingizy mitaky an'io federalisma io. Tsy misy hidarian-drozy an'le hoe samy Malagasy fa fomba feno habibia sy feno herisetra manahaky nataon'ny Frantsay tamin'ny fanjanahantany ro hataon-drozy amintsika. Aoka tsika ho vonona amin'izay. Matanjaky rozy ary tsy hisalasala hanampatsy ny fahefan-drozy amintsika na hisy raha mandriaky na hisy faty olo. Fa zahay ato amin'ny MRFM de mivola, zaho Fanampera Percy de mivola fa matoa rozy fa mampiasa herisetra no habibia manahaka an'izay, midika zay fa fa lany ty hevitsy misy amin-drozy ao ary fa miomana rozy henan'izao hilay, miomana rozy henan'izao hitsoaky. Ka aoka tsika hanamafy an'le tolona, hampitombo an'le tsindry na pression ataontsika amin-drozy. République Fédérale de Madagascar ny tanjona etoa. Ka na ino na ino hataon-drozy, ireo faritany enina am-poloko ndraiky, ireo faritany enina eto Madagasikara tsy maintsy miafara mahaleo tena amin'ny alalan'ny federalisme no amin'ny alalan'ny MRFM. Reo zanakitsika, reo zafintsika tsy ho handevozin'olo, na gasy io na vazaha io. Ho ela velo ny Mouvement Révolutionnaire Fédéraliste an'i Madagasikara, ho ela velo ny fahaleovantenan'ny faritany enina eto Madagasikara, ho ela velo ny Malagasy iaby tsy vaky volo satria tsika tsy maintsy mitsanga ary tsy maintsy voalohany. Vive le MRFM.